Anu yatrany ireo ezaka eo amin'ny sosialy mbahoaka fampiroborobona ny vehivavy sy ny fotom-pivelomany fanomezan-danja ny zon'ny ankizy ary ny ady atao amin'ny fiterahana aloloatra ireo no isan'ny laharam-pahamehana ho an'ny ministry ny mponina vaovao andeha arahantsika ny tady vaovao Jemima Radaniel sy Mamra Samoely. Hotohizana ireo tetikasa miany ny sosialy mbahoaka rehetra. Ny tena goavana dia niady mikere amin'ny alalan'ny fametrahana vaaolana maharitra hitsinjovana ireo havana antsimo. Atsangana ihany koa ny tetikasa vehivavy miavitsy. Laharam-pahamehana ny fanomezana havana ny vehivavy malagasy mandraharaha ary ampiroboroboana sy ampiana ny fikambanam-behivavy amin'ireo tetikasa mahazatra na ny activité génératrice de revenus na AGR hoy Ramatoa Soa Philippe Princia, ministre ny mponina. Ny vina voalohany moa dia ny tetikasa vehivavy miavitra izay ao anatin'io no afahana manampy ireo vehivavy handray anjara amin'ny ara handray anjara ao anatin'ny fampandrosoana ara ekonomika eto Madagasikara. Ao anatin'io ihany koa no afahantsika mampiroborobo ny fikambanam-behivavy association des associations na fikambanana fikambanana. Izy koa ny tetikasa fanamboarana trano be ny vehivavy manerana ny nosy ao anatin'io no afahana mampivory mihaino ny hetahetan'ireo vehivavy afahana manampy azy ireo amin'izay hetahetan'izay sy manampy azy ireo koa amin'ny alalan'ny herisetra izay manjady amin'ny vehivavy sy ny zaza. Ary atao ihany koa olanjalanjaina ny taux de croissance sy ny taux de population amin'ny alalan'ny fangatahana projet de loi ary izany dia tsy maintsy mandalo alalana amin'io conseil de ministre sy conseil de gouvernement. Nomarian'ny ministra vaovao ihany koa fa tsy atao latsa-danja ny fanamafisana ny zon'ny zaza sy ny ady amin'ny fiterahana aloloatra. Itoy ny fandraisana mpiasan'ny ministeran'ny mponina ECD sy ULD. Tanjona ho iatrany ministra, nisy ny fampandrosoana mpaka mivantana any amin'ny ady vilanin'ny vahoaka ka tsy hisy sokajonolona faritra adino amin'ny fampandrosoana. Omaly Tolakandry moa no totosany famindra-pahefana teo amin'ny ministry mponina teo aloha sy ny ministra vaovao.